Andra. Loventsika ny mba raisina sy mendrika aza. Koa aoka isika hanatitra fanati-piderana amin'ny alalany ho an'Andriamanitra. Mitovy ary ny tsy araka ny eritreretinao raha zavatra mitranga dia mbola midera an'i Jesosy. Fameno fotsiny ny fanatitra. Misy zavatra tianao hatongavana fa ny tian'Andriamanitra hatongavana dia nataontsika tsirairay avy. Amin'izao fotoana izao dia ohatran'ny hoe mahazatra ny olona dia ndao hipetraka dia miandry jiro. Aleloia! Fa Andriamanitra anie Andriamanitry ny fahazavana e! Izy miteny zavatra anankiray fotsiny hoe misy iny mazava dia misy io. Ary ny mahamaika an'Andriamanitra tsy mampirehitra ny courant fa mampirehitra ny fonao hitia Azy mandrakariva sy hitehaka ho an'i Jesosy. Amen! Aleloia! Misy fotoana tsika miaina ao ambanin'ny jiro be mazava fa tsy tsika hoe mazava ny tenanao no tian'Andriamanitra hatongavana. Fa le mbola tsy takatry ny hazavana foronin'ny olombelona ny tian'Andriamanitra hazavaina voaloha dia ny fontsika tsirairay avy. Amen! Aoka ny fontsika mazava mialohan'ny hazavan'ny andro. Aleloia! Zay no mahatonga an'i Jesosy nivavaka maraina alina. Tsy hoe nisy masoandro sao dia nazoto nivavaka Izy, fa na maizina ary ny situation dia mbola mahavita miantso an'Andriamanitra Ray foana Izy amin'ny fotoana rehetra. Tokony izany tsika tsirairay avy. Ndao tsika hanao an'ity hira ity hoe Anao ny dera. Ry zanaky ny Ray sy Teka, Anao ny fandresena, ry Mpanjakanay. Ndao averintsika ihany, Anao ny dera. Anao ny dera. Asanato ny Tomponao. Aza misalasala mihitsiny. Anao ny fandresena. Ry mpanjakana. Ny fasana nivoha. Ny fasana nivoha. Noho ny herinao. Ny herinao. Ny anaranao Tsitoha. Ny anaranao Tsitoha. Tsy voatana tao. Anao ny dera. Anao ny dera. Ry zanaky ny Ray, Anao ny fandresena, ry Mpanjakana. Asarato ny vavakao amin'izao fotoana izao. Derao Andriamanitra. Aleloia! Amin'izao fotoana izao dia fotoana ianarana tena hoe fiderana andrasan'Andriamanitra marina. Ilay vokatry ny fo resy lahatra. Aleloia! Ilay vokatry ny za, vokatry ny faharesen-dahatra. Naoka tena hiseho androany.